Makasika zay lalao ny LGK plus sy ny knaps zay moa de samy mampiatrano ny lalao mandroso izy ireo amin'ny herinandro ity, samy lalao ny alarobia izao zany. Eny votovorona no ilalao ny knaps ary tsy mahamasina kosa zareo LGK plus. Fa mbola ao anatin'izay baolina kitra izay ihany dia totosa tamin'ity androany ity teny amin'ny kianjan'ny Sabotsina Mena ny lalao famaranana teo amin'ny Tournoi Firaisakina zay karakarain'ny fikambanana mpikitra eny Sabotsina Mena eny. Norombahan'ny ekipan'ny Auto-école Cédric ny amboara rehefa resiny tamin'ny isa mazava tamin'ny isa 3 ry zareo cheminot. Nanao ny tsinambinina zareo cheminot teo amin'ny lalao famaranana lalao baolina kitra sokajokony amin'ny Tournoi Firaisakina zay karakarain'ny fikambanana mpikitra tety Sabotsina Mena. Resin'ny Auto-école Cédric tamin'ny isa mazava 3 ny cheminot tamin'ity lalao famaranana ity io tolakandro io teto amin'ny kianjan'ny Sabotsina Mena. Ny zararoa ny avaka tsara ny 20 minitra ny lalaovana. Iry zareo cheminot no nifeny lalao teo amin'ny fizaram-potoana voalohany. Profon'izany ny baolina tokana tafiditra gena taka mandrivorivo teny amin'ny 5 metatra. Nitarika tamin'ny isa 2 araka izany ny cheminot teo amin'ny fizaram-potoana voalohany. Teo amin'ny fidirana faharoa dia nivadika ny rasa ka zareo Auto-école Cédric indray no nifeny lalao. Vao nanomboka 10 minitra ny fidirana faharoa dia voasahala ny Auto-école Cédric anisa teny amin'ny solaitra be tamin'ny alalan'ny amin'ny mpilalao fahiny tao amin'ny Adema sy tao anatin'ny ekipa pirenena malagasy zay sokony Voavy Paulin sy Rikasa. Ray nisa teo. Atsika ndray sao e! Dama e! Io tonga pesante Tany amin'ny minitra faha-enipolo dia nanindry mafy ny Auto-école Cédric tamin'ny fanafihana totoafo ka tsy voasakandry Bosco sy Sitraka intsony ka dia natafiditra baolina faharoa azy izy ireo rono ray nisa teo. Taorin'izay dia mbola niezaka nanindry ihany ny cheminot kanefa tsy nety natafiditra baolina mihitsy. Ry zareo Auto-école Cédric indray aza no napiditra ny baolina fahatelo izay nibatan'ny fandresena tany amin'ny 2 minitra tsy iravan'ny lalao. Nanatombo teo amin'ny tanjaka zareo Auto-école Cédric tamin'ity lalao famaranana ity. Lela vola 7 hetsy miampy amboara no natolotry ny mpikarakara ho an'ny mpandresy tamin'ity lalao Tournoi Firaisakina ity. Nateo aza ny fahazon'ny mpilalao roa tamin'ny andaniny sy ny ankilan'ny karatra mena dia mendrika ny lalao nasehon'ny rotota tamin'ity fionana ity.